Tombona ho aminareo hatrany ry havako a, ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Mivavaka isika. Ry Tompo, rainay any an-danitra, rainay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianao. Amin'izao andro vaovao izao no hanoloranay ny fonay mba hanjakanao ry Jesosy Kristy, ka ny irinay dia tsy anao afa-tsy ny sitraponao amin'ity tontolo andro ity. Ny fanahinao masina ny tadananay ary ahafahanay manan-tanteraka an'izany. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Ao anatin'ilay lohahevitra hoe mampahafantatra ny asan'ny Tompo ny soratra masina ry havako, dia hotoizako anio ilay fandresahako maly mikasika ny zava-maniry. Hoy ary ny mpanao salamo, vakiana amin'ny anaran'i Jesosy: mampaniry ahitra ho an'ny biby fiompy izy, sy anana ahasoany olona. Amen. Salamo 4:1-10. Ny asan'Andriamanitra mazava hitantsika eto ry havana dia izao: izy no mampaniry ny ahitra ho amin'ny biby fiompy sy anana ho an'ny olona. Dika izany dia voalohany, tany amin'ny Genesisy toko voalohan'ilay niresahantsika omaly dia tsy hoe namorona na nahary fotsiny Andriamanitra dia nijanona teo nanao croiser les bras toy ny fiteny, fa mbola miantoka ny fahaveloman'ny zava-maniry izy, ary mbola miantoka ihany koa ny sakafon'ny biby fiompy sy ny olombelona. Faharoa, nataony Mifampiankina ny zava-boahary nohariany. Hitantsika eto fa ny olombelona sy ny biby dia mifampiankina amin'ny zava-maniry, ary ny zava-maniry dia mifampiankina amin'ny tany. Ny fahaveloman'ny olona sy ny biby dia miankina amin'ny vantana amin'ny fahaveloman'ny zava-maniry sy azo ambara koa hoe fahaveloman'ny tany. Ny zava-maniry arak'izany dia miankina amin'ny tany, izay vao mamokatra, izay vao azontsika hohanina, izay hoentiny eo. Dia toy izany koa ary raha vao misy simba ry havana ny iray amin'ireo, dia simba sy mikorotana daholo koa ny fiainantsika. Feno miankina amin'ilay Andriamanitra mpamorona ny fahavelomantsika. Koa dia raina mandrakizay ny anarany ao amin'i Jesosy Kristy tompontsika. Mifampiankina ny zava-maniry sy ny tany sy ny fiainan'ny olombelona sy ny zava-boahary. Koa ny andraikitsika izany dia izao: aoka ho hajaina sy ho karakaraina ary arovana fatratra ny biby sy ny zava-maniry, ary indrindra ny tany. Ireo dia asan'Andriamanitra miharihary, hita amin'ny masontsika ary ambaran'ny soratra masina ry havako. Koa dia ny fanindriana dia ho azontsika mandrakariva, tena ataoko hoe higoka ny vokatry ny zava-maniry avy amin'ny taniny isika, noho ny fanomezantsika voninahitra n'Andriamanitra ary ny fikarakarantsika ny zava-maniry sy ny tany. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Vavaka ary sika. Tsy mitsahatra izay ny misaotra anao Tompo, satria karakarainao amin'ny etsipirian'ny fiainanay. Koa aingany koa ireny zava-boahary, zava-maniry, ny tany, izay ny biby, ireny rehetra nomenao anay ireny, dia mba ho ainay avokoa Tompo ny mitantana azy, ary indrindra ho lavitra anay ny mety hanimba an'ireny, indrindra ny tany. Dia apetraka eo am-pelantananao hatrany ny fiainanay rehetra Tompo, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ho aminareo ny fiadanan'i Jesosy ry havako. Amen.